Miaraba tompilahy sy tompivavy, tafaraka indray ato anatiny ity fandarana dinika ity. Amin'izao zoma fa 7/20 ny volana septambra 2022 izao. Ny tenako Faniry Razafy Manantany no miara-dalana aminao ary ireo teknisianina dia isaorina ihany koa ambadiky ny sary sy ny feo izay mampita amintsika ny fifandraisana isa-tokantrano izany. Ny famerenina fandarana moa izany a aorina nyity fandefasana mivatana fandarana ity dia arahinao tsy tampaka amin'ny onjam-peo sy amin'ny fahitalavitra ary ny tambazotra sosialy dia amin'ny alalan'ny Facebook sy ny YouTube izany. Etoana dia isaorana sy kasitrahana ny kopakopa-tanana ary ny fankasitrahana omban'ireo toromarika, torohevitra sy ireo antanata samihafa amin'ny hanatsarana ny fandarantsika sy ireo vahiny izay sosikevitra avy amintsika mpanaraka izany dinika izany. Ka amin'ity androany ity satria vao mafana ny raharaha moa izany, omaly rano tokony izy araka ny lalàna no nikatona izany ny fametrahana ny tontantaratasy eo amin'ny rotsakovidiana ho amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ireo mpanolotsaina munisipaly sy kominaly izay taterahana ny faharaika ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao. Ka dia mafana ny raharaha, mafana koa ny adihevitra betsaka mba vao tokony resahana antony nanasana ny mpanao politika tanora izay efa diso fantatry ny rehetra Christian Tabera izay zanaky ny efa mangotraka eo amin'ny tontolo fanaovana politika. Christian, miarabanao. Ehe, voalohany indrindra aloha dia misaotra zagnahy raika sika. Io isaorana foana tsy adino koa zany efa miakatra plateau zao ary nagnome fahasalamagna. Androany moa vendredi magnifique dia isaorana ihany koa anao frère Faniry ary candidat ihany koa moa zany de fety efa miarabanao koa ary isaorana koa zareo amin'ny teknisianinao zany mampitagna feo sary amin'izao fandarana dinika zao dia en direct ka dia misokatra angambany adevitra zany amintika adevitrasika momba ny raharaha-pirenena zay lazainao teo fa mafapana kely zany zao. Ya, Christian Tabera moa diso fantatsika fa dia anisan'ireo mpikatroka eo anivon'ny komite ny fampiavanam-pirenena serena zany zazalavelan'ny président Jafy Albert ara-politika sy ara-potikevitra ary anisan'ny zanaky ny filoha nationale ny CNEF ihany koa na ny confédération nationale ny reo fédéralista eran'ny Madagasikara mpitarika ny antoko kitan'ny Madagasikara ihany koa ary anisan'ny mpitarika ny tanora RMDM zay ao anatin'ny birao nationale mihitsiny satria izy no filoha lefitra miandraikitra ny faritany ny Fianarantsoa ao anatin'ny vovonana Gasileo izy ary ao anatin'ilay hoe nouvelle génération politika malagasy izy zany a fikambanana misy daholo zany resahako zany a zanaka mpanao politika lehibe satria efa solombavimbokany Madagasikara Andriamatoa Tabera Randriamanantsoa efa minisitra ihany koa isana ny asam-panjakana sy ny lalàna ary ny asa sosialy a ary dia diso fantatry ny rehetra moa zany teo amin'ny andraikitra politika satria dia niantsoroka tamin'ireo fionana marobe tamin'ny nisian'ny krizy teto Madagasikara. Zay indrindra Christian Tabera no antony nanasana anao satria zanaka mpanao politika ianao, omaly no nikatona ny farana ny fametrahana tontantaratasy rehefa nisakana an'Andriamatoa Ravalomanana fa tsy afaka mirotsaka noho ny antony mety ho antony ara-politika fa hoe antony momba ny hetra moa zany ara-teknika nitondrana an'le raharaha kanefa mamofompofona politika tamin'ny lahady teo ny verdikta farany zany no hita zay niainga teny anivon'ny tribunal administratif nilaza zany fa tsy azo raisina ny fitoriany dia 8/20 taorina notification zany dia nanolo kandidaty eo anivon'ny team sy ny firaisankina ny fanoerana zanaka mpanao politika Andriamatoatojo Ravalomanana no nofidiny teo anivon'ny antoko sy ny vovona ny fanoerana zany hirotsaka ho kandida hosolona Andriamatoa Marc Ravalomanana. Ny hevitra ao avy hatrany? Ny hevitriko aloha zany voalohany aloha zany dia miaraba ny filoha Marc Ravalomanana aloha zany zay filoham-piara-mitantana eo anivon'ny firaisankina ary doyen ihany koa izy zany ray aman-dreny be amin'le taona zay ananany a ary faly miaraba ihany koa mafiloha zany ny RMDMAS izy moko maromaro kasikety hoentina eo sady filoha mpanorona ny tiko Madagasikara izy zany zay satria ny tiko Madagasikara no présidé an'le RMDM amin'ny alalan'ny filoha Marc Ravalomanana manao kopa-tanana ny fiarabana rehetra fa ho be angamba no ataoko eto dia indrindrandrindra miarahaba ny rahalahy Tojo Ravalomanana zany
amin'ity alina ity zany a enikazany boninahitra satria voafidin' ny laniera io tao anatin'ny fivoriambe ny fanoerana avy aty tao anatin'ny tiko Madagasikara tao ny RMDM tao ny Fraisakine consort zany dia lany zato isanjato zany io zany ka dia io moa zany lany na ny babany aza babany tojo président Marc Ravalomanana sy nahafantatra zay fanapaha-kevitr'olo tao fa agnarana circule tao fotsiny izy io ary tsy tojo Ravalomanana raika ane candidat de substitution natolotra tao e fa maromaro misy honorable tao sy tongoniko agnary eto marobe ambevavy amdelahy tao fa matohy zany lany dia zay aloha zany eligne nomene zagnahary hoe io ny soveranareo safinapy tompanay aho izy raha ohatra ka amin'ny teny famonjena any amin'ny baiboly ny azo ilazana azy dia io aloha zany ny rolany be siny maro avy aty amin'ny fanoerana ka dia faly miarabanao za rahalahy eto atake samby zanaka mpanao politika asika dia manoana anao tanteraka amin'izay a falaninao na ary efa nambaranao moa arivo latsy matindray andro isaorako anao amin'ny slogan zay fa eto atsika ifagnome tagnana zany hiaraky ametraky an'izay fahamarinan'izay eto amin'ny renivohitry Madagasikara dia tanàna Antananarivo ty. Ny adhevitra Christian Tabera taorinan'ny omaly hoe tojo Ravalomanana no kandida ny tim kandida ny fanoerana Firaisakina de hoe zany de tena misy mivoy lova tsy mifindra zany izy ity de tsisy afa-tsy izy menakavy any zany de fananana manokana izy menakavy zany ve zany de tanànan'Antananarivo a eo ianao mba hanana ny fomba fijerinao a am'izany fomba fanehokevitra zay mety hoe hamelezana hanny kandidany ty manany Firaisakina na ny fanoerana zay e zany moko falenan'olo efa miverina am'le verdict judiciaire teo hoe ka tamin'ny kasika ny ray mandeha ny filoha Marc Ravalomanana zany nanovanjareo anazy tamin'ny alahady azonao igny moa zany de fa fatahorana igny aloha ary eto zany dia mibrake kely agny amin'ny filohan'ny CNI zany sy ny mambra ao aminy ohatrany hoe nagnome singany président Ravalomanana zareo raha sy diso ao tamin'ny any aman-jery hoe hoe ohatrany hoe tsy mahalala lalàgna ave président Ravalomanana ohatrany hoe tsy magnajanay ohatrany hoe ino izao e efa nametraka foana raha misy ny olona tia mifagnosy aminareo avy aty amin'ny fanoerana magnome hasiny amamboninahitra de ny avy aty amin'ny fanoerana amin'ny alalan'ny filoha Marc Ravalomanana presque ataondro soa ariva io rangah io da mandeha ny seniny agny ary hitasika zany amin'ny fifagnatognany zany inona nanaovana an'io fitiavan'ny filaminany alavy amin'io rangah io avao zany dia za io koa moa zany eo ambany fifehazany ny avy aty amin'ny fanoerana zany de manaraka an'izay toetoe-panahany zay zany hoe bon tsy tiatsika Madagasikara mbola hiditra amina krizy ndray mandeha aleo aloha manaraka toromarika daholo ny rehetra tsisy olona niopefy teto raha ny avy aty amin'ny fanoerana ka nareo no tsy magnaja an'le lalàgna satria le CNI le ienge le indépendant e tsy voaja zany satria hitsikitsahany le gouvernement sy ny avy aty amin'ny présidence zany le izy hitikidiranjareo dia na de te ametsaka an'le maha CNI an'ny CNI aza ny président ny CNI dia zay le izy dia verenako am'izay am'le hoe samy zanaka mpanao politika teo izy io anie da zao e raha ohatra n'izany hoariko fosiny misy zanaka manamboninahitra amin'ny lafiny rehetra hoariko am'izany tafibahoaka ohatrany azonao efa igny nitezany alohany agnatiny hoe famiao ae ka na de tsy hitatsika ara zany rahalahytojo Ravalomanana zany niseho amin'ny sehetra politika mpandany papany nitondra nampinanomboka tany ambe ny tanàna tiako iarivo tamin'ny fotoanandro tamin'ny 1999 tadidiko tsara tagnany hoe président Ravalomanana de efa nitondra anio commune io e zany hoe tagny izy zany de misy an'le le 2002 de lasa président igny izy tsy na de hoe ataotsika raha hoe anna io zany hoe araky le teninao tao e zanaka mpanao politika mitondra firenena de concerné ihany koa izy ao anatin'izay ary zany tojo Ravalomanana zany sy olodondrona akoriny fa nanaraka fampianarana sa nanaraka fianarany ohatrany zanaky olo rehetra regny tany amin'ny université tandafo tagny maromaro ny momba azy ary efa nitantaka koa izy tamin'ny sehatra zay ny sehany nataony amin'ny resaka fandrarana zany ohatrany papany ihany koa zany fa izy resaka zay raha efa zanakiza zany zanakiza zany tadavitsika sporo anio zavatra io satria moko nivoy an'io de le compte fak hitanao zao tsika mi rahalahy eto zao zany satria anao koa kandidany ambodatsimba androany zanaka mpanao politika ihany koa le marazafo manatanina anao amin'ny nao de fami zany olo notable na tany tamatavy na teto ampivoany na tamin'ny eran'ny Madagasikara zay fondatera ihany koa moa izy ampapa tabera omemboninahitra izy amin'ny nalasagna anazy regny zanaka asika zao zany le relève agnavitra any Madagasikara ka que demande moa raha ohatra ka hoe tojo Ravalomanana androany ka be resaka ohatra zany asinandrimanjato zanaky pasteur andrimanjato
Nan mama ni asa di mana tuyala cing tung tunga ngara na ulmar bet zane elak cing amrene famire fatikare fakalala fa wet kwa na zavana zan dengjam komin na kujan wet kwa na zavana zan leiza wamska vokama lagash amle historic politik kama tunga leza na kapolitik na vav na menda ka mshete automatik sache tafid jo natin le ven zan le onatin le ra le tulla le lut zainatol le raimandren ka iwa kurne zatim la zoe marna daol natin raimandren tikareu. Fa misy tsara la ataka zay le hoe tsara tafina zay iarabako ny porte-parole ny firaisankina koa moa eto manao kompatanana zay eto amin'ny asa vitany zay idirantsika eo tany izy any mandeha manolotra ndraiky kandidatsika regny ka hoy zao hoe raha tojo raha valimanana agnandroany voalohany aloha tsy tokony zay ny zavanisy raha ohatsa ka tsy nilakisa le fanjakana azonao fa antony nilana kisa amin'ny président raha valimanana de hitanao a le avaty amin'ny fanoerana fa mba marina le zavatra le digana natao ah i président ravalomanana persona aristena nene fa nagnazava e hoe raha zao izy nitakina hoetsa nitsaniko izy anahy ny tômôbila mety anahy fa ny triple ange eo izy izy ka société ary zany ny accord de maputo ainao ane zany monsieur le maire namana fanire accord de maputo ary tsy président transition io filoha amizao io raha ohatra ka tsy nandeha ho accord de maputo ary nanaiky an'io izy ny singany io eto koa zany somary anao fanontaniana daladala kely zany amin'io resaka hoe nanao fifanarahana président Marc Ravalomanana de ny sine efa nazavai no tao belera ny force anjareo azy fa zany tsy nanao tombona zany zany ary zay matoky an'izay zany zay pomba anazy ety raha ohatra ka ao zany raha mato ministra zany zavatra zany sy anareo pomba ny fitondram-panjakana konte faiko aza ataonareo raha ao zany avoay aramba hoitany voaka malagasy ah fa nanareo zany malalay finosana fotsiny rehefa resaka président Marc Ravalomanana de fa miroro zany le mpitondra fanjakana raha eto amity Antananarivo ity fa surtout hoe rano Madagasikara satria zao ny fifidianana be ny tananana Antananarivo no midikte na mamariparitra no avy ny politika ny ligne politika après ka zay mamaila zareo satria zareo efa nanongam-panjakana teo ya de mahafantatra tsara le lectura zay mandeha de veriny fanao zay koa zany tsika eny le tenena koa tsy mba sambatra venareo raha niavaty amin'ny clan fanoerana amin'ny alalan'ny firaisankina ny président Marc Ravalomanana zay tompony tanàna be ny tanàna anadio sy andama anyrinjandama eto tanàna andraisana an'le sommet amin'ny 2025 sakoa satria ny président républika antsika azadino a fa izy ny président Sadek mila tanàna madio zany aloha hiarivo capital zay anaovana an'le sommet satria ny filoha Marc Ravalomanana ihany koa nanao an'io 5 étoiles io hitantsika tsara be raha ny salle de conférence international la teny afrika io ny tsara indrindra zay isaorako azy fa naongany sasany moa izy io a ka androany izy zany fa madika indray ty tantara ty andraindraikitra anadio migafinareo izy ka aminay zany a mamondy Ravalomanana rainy anareo de mamelona Ravalomanana be da be azonao le 100,000 voix ane efa mipetraka iny zany efa efa tsisa dele fifidianana solombavamboaka ny amreflete le fifidianana be ny tanàna raha i capitaly Madagasikara no jerena ao amin'ny 1 jusqu'à 6ème arrondissement te demande moa raha ohatsa ka hoe tojo Ravalomanana ny ekeny besinymaro avaty amin'ny fanoerana zay zao anisan'ny mangotsika an'izay ary agnano propagande agnano zay farany herinay mihitsy zany zay zanake faritany dimy eto zany dia amin'ny alalan'ny Christian Tabera anadanareo zandrinareo mety ho zokinareo ihany koa amin'ny sarangataona zay misy atsika ray aman-dreny magnentana asika mponina agnatin'ny faritany dimy zay mipetraka eto agnatin'ny faripiadidina agnatin'ny faritany agnatin'ny ranny Antananarivo satria io e candidat hita agnavitra agnariny any arivo tapaka jiro ohatra a satria tadidio fa ny be ny tanàna dia mpanatanteraka io a mpanatanteraka io e dikan'izany zany afaka manatanteraka sara sy vany tsaikefa zay nanagnan'le ray aman-dreny teo ihany koa satria nony somagna tegna fa tsy alalavitra an'le mba agnome conseil an'le zanany ohatranay zao ohatrany heritojo zay candidat androany tambaratsika i président Marc Ravalomanana amin'ny relation zay efa nanagnany amireo firenen-dehibe zany ohatran'zany Allemagne ohatran'zany Bekitana i États-Unis zany magnategna zany aho am'izay na iny gafo zany satria azonareo atao be ny tanàna tsara satria anao zany candidat commune pilote zay tsy haiko nanova kely ny anarany commune commune rahavavy moa zany ohatrany hoe ianao Ambodratrimo commune rahavavy ny la réunion ohatra misy commune raha ray aho a de azo atao tanteraka zany jumelage zany ohatranohatran'zay ka hoy zao hoe mino tsy magnategna fa homaromaro ny commune jumelage ny Antananarivo satria regny famatsim-bola regny tonga de mivoatana dite tanteraka ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana
aonk tapombolan komina zany dia afana manarina anje zavatra retsaretsa teto problema na fako problema na rano eny fotiny eny fanasano lamba esetesetra zany retsaretsa zany mila ary fantako fa manana fitiavana anti atanarana Antananarivo dia ny kandidasika Tojo Ravalomanana ny any fantaniko manaraka an'izay satria fa nresadresaka ihany ianao ny amin'ny le hoe tanora mandray andraikitra tafapetrako maro zao ohatra ny Antoliary frero raha lay vahiny ny fanoerana ihany koa prositeny nanolotra azy ny any Fianarantsoa dia fantatsika fa misy an'i Ramatoa Kristina Razanamaso fa somary nolavindreo kely izao atsika miteny nolavindreo izy Antomasina dia président Roland Ratsiraka dia ondamosany daholo ny rehetra dia koa moa zany somary nangingina fa nienjehana i Jean-Luc Bentanana efa misy ao ka efa misy solazo efa misy ao zany ny any Majanga somary eo ny ady hevitra momba ny kandida ny afakandro sy Andriamatoa Rivorakoto vao fa na izany anaty zany miatanora ny mpanao politika ary mandray andraikitra ny mpanao politika fa ny fijerinao an'le hoe tena miditra tseritra mirotsaka amin'ireny voparitanelina sy ireny vohatry ny faritra sy distrika ny fanoerana amin'izao fotoana zao voalohany aloha raisiko ary amin'ny ampivomboana angambany any amin'ny faran'le izy am'le resaka hoe any amin'ny aloloha angambany le resakinao teo hoe miatanora amin'ny faraparana igny isorako aloha zany ny avavaty amin'ny vovonana ary firaisakina fa surtout ny filoha Marc Ravalomanana satria moa koa lazai ny rangay fa tiategna sady egoïste tiategna zany izy no sady rasista ihany koa ao agnatin'izay efa ela zay nyresanay tao zay ho anareo zay mbola sy malala gny fomba ny loatry avia manatona ry mpanaratin'ny gestion fa ao amin'ny rangay io ahitanao hoe tsaiky efa gny fifankatiavana gny fifampenony tena lapan'ny demokrasia zany ao firaisakina sy ny amin'ny fanoerana ny RMDM ary manana relève ny avatiny fanoerana nony iny nony décision eritreretinao zao a tanora araky voalazanao to monsieur le maire anao zao kandidany Ambohidratrimo zay nitsengnitegny ohatra n'izany koa kandidany vatao vavadiny Madagasikara io o tanora koa mbola sy zanyzanytsika ve le zalahy igny azafady oui ohatran'izany Romareo Manjakavahoaka ao amin'ny commune urbainany Manakara ohatran'izany frero ny tanora fotsiny tanysaiky oa fa zao koa anavany izay sy midika tsy mila ray aman-dreny atsika satria tsika de magnaja ray aman-dreny magnaja rafitsy raha zany zay napetraky raha zany azao dia arabaiko am'izany koa ny président Rivorakoto vao zay de mitanana asika firaisakina ao Majunga na de misy litizy kely zay ny zavatra savorovoroky latonay ohatran'izany koa Christine Razanamaso inany Christine zany ao Fianarantsoa fa somary gafigafiny zareo kely fa mety mihina fa mety ilamina ihany eo am'y fatahorana daholo zany ohatran'izany daholo zany atsika rehetra zay tsy voatanisa eto fa isorana ny avaty amin'ny vovonana firaisakina efa mametsaka relève sady satria zay natao hoe politika ka isorana atsika tanora koa zany nandray andraikitra hoe rehefa nomeny dadatsika reo fahefana de nyraisitsika ankitsipola izy ianao raha teo moa efa honorable ihany koa satria kandida député teo a deuxième liste ny distrika ny Ambohidratrimo de izy hotoizanao ka misy magnategna ao fa olany daholo tsika regny ary mangataka amin'nyzagnahary sy razany lavaty amintsika ty surtout Christian Tabera mba hampandany anyregny faripiadidina zay misy kandidany firaisakina regny dia mba miangavy anareo reo tompo klasy tompoko vavy de montrev fa tezitra an'le fanjakaninareo a de vote de sanction mialatsika ao fa anticipeko sady le izy na de mbola sy propaganda aza fa ono a izy amitsika akaiky magnara-dalàgna eto le firaisakina ny tena magnara-dalàgna lavaty amin'ny fanoeragna karaha miteneny zany androany sao de itendray seny a diskalifa fafa zao koa tenin'ny kristian tao sy azao tao zany ka aloha andeha tsara bôlina azao satria nareo fa tsy maleo tegna ihany ka hoy izanao teo hoe verina ary am'le anina hoe fa maninona kay ty mahatonga an'ity resa be ty hoe Tojo Ravalomanana e angade tsisy olona mihitsy ao agnano ampirealiste fandovana ty zavatra ty ifa io zany ame tantaram-pirenena zay nisy teto ohatrany kandida eto Antananarivo zany zao eto Antananarivo renivohitra monja roa ndefo zafy sy mivalo izy akaiky olo malala an'izany monjarodefo zany sy iabany ny alalàgna anazy ary eto dia arabaiko manokana daholo reo kandida na ao anatiny koa anao amin'ny fariteo faripiadidiny efaritsy Analamanga sy ny tariny sy ran'ny Madagasikara fa surtout eto Antananarivo moa io resaky io aloha na be resaky io ohatrany hoe Tojo Ravalomanana zany azao fa za de miarahabanareo e misy zanaka mpitondra teo aloha nanao politika zany zanaky ny prime ministre Giuli Razanamaso zany zay raha lahy ihany koa sady bentanana ihany koa tamin'izany fotoana zany ohatran'izany prime ministre Monjaroa Ndefo zay député teto ihany koa babany deux mandats
azo ka si magaga zany raha ohatra ka hoe e zanaka mpagnano politika avao e mahay mandova e politika zay natao miabany mandrainjaikitra amin'ny fahatsarana zany fagnatsarana tanàna isoroko aby nareo reny azonao fa samy manananitra ho anazy fa ma avaty amin'ny firaisaka ina ana Christian Tabereto de mazava amin'ny pozisionko ary mazava ny lalakombana fa ny kandida toujours avalimanana zany no hitanay avaty amin'ny atoko kitan'i Madagasikara sy ny RMDM ary reo vondrokely rehetra miaraka amin'ny firaisaka ina mifanoerana fa kandida avita anarina amin'ity renivohitr'i Madagasikara ity zao a araroto kely fanina satria izy dimako a misy karazana laenina madinidinika ao avoavoaka an'le Facebook sy ny tariny zany hoe bon izy io moa de fandivanjareo avao izy io moa zany de sy mahay manendry olona président Ravalomanana raha sy raha tsy président Ravalomanana nanendry an'io candidat de substitution isika io fa ny firaisankina ny sokatra amin'ny firaisambe ny ar politika avaty amin'ny fanoerana e nanolotra hoe ray amandinika izahay dia toujours Ravalomanana e candidat potentiel afaka hiatsika sy agnarana indray efa voazany Antananarivo androany satria renivohitra raha manana ity raha miteny Antananarivo ho an'ny zanaky ny faritra zay mitovy amiko de Madagasikara no resahana tompo klasy tompoko avy fa azasiany tsy afaka androso asika raha mbola ampidiran'olo virus na manaiky ampidiran'olo devoly amle hoe aha problema na merina samy merina na problema ny président Ravalomanana sy président Rajoelina non raisiko ndraiky tsika zay manajofatsika fa problema ny firenenatsika satria kapitaly raha manana ty samy tompony na aizanao na vaizanao ka eo lay anatanako asika zanaky faritany dimy mba hiara inshallah mba hiara ifagnampy ary zany toujours Ravalomanana zany a mba ny faneraserateny tampandany zay fionana zay sy ny hoe firaisana zay olo ny fisokafana olo afaky miresaky ary olo afaky miaina anao tsara olo candidat demokraty zany io sady candidat ny firaisam-pirenena candidat ny fampiavanam-pirenena io fa zay ny amin'iny a fifidianana iny a Christian Tabero fa everiko fa afaka miresaka raharaham-pirenena raharaharaha sosialy tsika ianao a manodidididina ny talata mahateny mipetraka omaly zao a de ohatra ny nisy fivoanana merina voany tsy lavitra misy anao zany a nisy tany Alamahitsy nisy teny Ambodivony nisy teny Antsakaray misy teny Andravoahangy andro ray io Anjanahary Akatso Itosy moa fatsitereny tena empaka leo ny olona amle resaka delesta sy ny sisa fijerinao amin'ny mampanao io moa zany a mety tsy mampigadra ntsony angamba monsieur le maire faniry a amin'ny zavatra mitrangy azonao mety tsy mampigadra ntsony io a hoe ny tsy vitan'ny mpitondra fa surtout mikasika ny angovo tao anatin'ny valo amin'ny dimapolo taona de votaiko izy ny filoa amzay mitondra amin'izao fotoana zao agnatin'ny dimy taogna efa lany monsieur le président le dimy taogna efa lany izy zay a fa tsy mbola misy fivoarany aty amin'ny fahatsarany le resaka herinaratsy io nefa ny herinaratsy amle Madagasikara le slogan tsara be amle Madagasikara sy maintsy mandroso de zay no mitarika ny mpamatsy vola miditra eto anao ny orinasany eran'ny faritra eran'ny faritany ka miresaka ianao zany a eto Antananarivo moa tsika io no miresaka de voaresaka anao tao le faritra Ambodratrimo Talatamaty sy ny magodidiny io Anjanahary consort bon sy voatanisako eto fa tout le monde miara-mietsika omaly regny zany a efa foyer d'intention fampitandremana regny zany avao marika regny zany de oavy ny pré de oavy amizay le parte andre fifidianana de aza atao lany eo ndray nge io toujours Ravalomanana io e fa hoisy raha tsy fankahitana eto satria hitanao le izy zany a efa maliolio le vahoaka matahotra alabaty anao zany aha ny alabaty za efa tsy matahotra fa voniky hiatsika anzareo amle alabato za tsy andeha nisy avato agny e fa gnanahy efa fantako hoe assureko le 100,000 voix na ny mihoatra azao zay moko ny mahafinaritsy anah ho avahako manokana amle antokotiminy ny azy ny vatiny efa eo iny de mistagne eo ny tratrany zany iny repera iny rehefa 100,000 voix io de 100,000 voix io fa ny manampy azy mbola tsy fantatra dikan'zany any zany efa écraser any score ka hoy zao hoe eo amle resaky iverina amy herinaratra teo misy zao a amin'iny partiny cinquième igny a tena mandritry ny roa herinandro mba tsy lazako volandraiky tena sady samina rano samina jiro misy parti amin'ny Anjanahary matoa amin'olo zany ho amitsika mpitondra fa ho aminareo mpitondra fanjakana mako hoe mivoaka ny trano izy de eto koa de braque kely any amin'ny tany filaminana misy aminareo regny de tsara sitrapo miarabanareo regny manokana be dia be no mifanakalo hevitra mifampiresaka fa za tsy teny anaran'olo eto a na mitazona commandement anao na tsy mitazona commandement mahatsapa an'le fahorim-bahoaka mahatsapa ny rariny sy ny hitsiny azonao fa zareo de mametsaka hoe mialinareo mandoropone samborony ohatra n'zany zao ta tamatavy
resaka delestage io tamin'ny afako maly sa vomaly ao amin'ny réseaux sociaux sika kao izao hoe io zany efa tapidalaka ireny fitondram-panjakana namana Faniry Monsieur le Maire efa tsisy vaaolana tsony izy dia manao manœuvre dilatoire izy sady manao gesticulation politique mba ahafahany fividianana tsy misy mihitsy zany manahy e tsy misy mihitsy na anemorana an'io datin'le ozy io de za zany a efa ti anticipé voka sady fa toalaim-panahy io fitondram-panjakana io satria raha ataotsika satria ny fividianana be ny tanàna manko no refletevana an'le maronisa ho avy amin'ny 2025 ao amin'ny intermerandoolona tadidio nefany fa ny andro-panjakana an'ny intermerandoolona dia fragile io inona ny mahafragile azy io zany a ny deuxième institution d'après ny présidence eto raha ny laharana protocolaire zany dikany mila mitandrina zany a le fitondram-panjakana zany ka raha ohatra ny ka tamin'ny fividianana senatorialy zay tsara-dalàna tamin'ny dimitaona lasa zany no jerena commune eo amin'ny 24 teo angamba raha tsy diso ao plus de 21 teo zany azao zay ny déclaré vany avy aty amin'ny fanoarana fa tsara-dalàna no nametrahana sy ny fidianana an'io senatera io fa natao amblesa moa le izy tamin'igny dia amin'ity zany zato mahery dikany zany tsisy raha manjary anie zany ny fifidianana senatorialy ho avy io e raha io izy satria amin'ny 2025 efa lany koa raha de efa hiditra amin'ny fifidianana senatorialy atsika grands électeurs any mifidy anio avoasoratra agnatin'ny lalam-pandriana e ka hoy izy aho hoe ory fanjakana rehefa mitondra tômôbily nareo nagnasiany vazaha an'le troviser io ijerenao a gauche droity ny historiky tany aloha tany fa tsy hoe maro anisy anatin'ny andro-panjakana nareo de hoe matanjaka non ça c'est faux fa be da be zay régime manandalo teo zay sy tanisaiko eto fa maro anisa tao amin'ny sombavam-boaka maro anisa tao amin'ny senatera fa tsy naharo azy rehefa ny vahoaka io no mijoroka tapa-kevitra amerina an'le fahefana avy aty aminareo makaty satria ny fahefana dinzanyza zany mahita fa mijoro i vahoaka io ary ijoro i vahoaka io indray mitoraky ty surtout ty fividanana be ny tanàna aty satria ty tena miakaikikaiky azy kokoa azo ka matoka zany ho amintsika voaka malagasy fa za aloha manentana e mitongava verifie foana io agnarana io tongava anareo amfokotany zay misy anareo agny de mifagnetagna isam-pialakaviagna andragno izy amin'ny isam-pokotany isaky hoe manodidina anao ny fiarahamoniny fa itya fifidianany farany manakaiky asika hoe raha filma zany izy tya namana Faniry sao antsika voaka mpanaraka an'ity fandaraky ty de Jean Claude Van Damme sy Bologong zay zokinjokony moa zany matadidy an'zany ady final zany ty zay reseto zany de perdant izy fa misy manantegna ao miaraka amzagnara sika miaraka am razagny fa andresy zay commune misy anareo zay manatrika to moa candidat any ambodratsimo anao amy commune urbaine any ambodratsimo esetrasetra regny namagny regny ivavagna amzagnara aby andresy ny mar soivany le fitaraina atsika vahoaka zany no antenako an'izany satria sisy zay sy mikaikaika raha manontany olona folo anao androany namana Faniry Monsieur le Maire dia ny telo amin'io angambana ny roa amin'io no manao hoe mbola metimety ny fiainanay mbola milamina zay amin'ny lafiny sosialy amin'ny lafiny fandripalemana amin'ny lafiny fitsaboagna amin'ny lafiny fampianaragna amin'ny lafiny sosialy ray manontolo e fa ny fito na ny valo tonga davida mialany fitondram-panjakana io fa inona miantony mbola tsy mampijoro an'le vahoaka mahitsy ao zany mbola izy mahantra e sakafo ny sisy fa zao ifoa ihany io amin'ity fividanana mera ty so de mandimandy manana retina makoa le fitondram-panjakana ka hoe zahay mbola matanjaka ny mampatanjaka anareo de ny manambasy zay mitazo anareo eo sy ny manambasy rehetra koa zany efa zay ny avao kopatanany eto mitafy bahoaka rehetrarehetra sy sianavagny fa zay mitazona koa mandomaha mitazo boninahitra sy mitazona an'io gradiny io fa le olo fehezina za matoky fa conscient re olo fehezina reo ary samy joro reo rehefa atsika vahoaka mijoro ary joro atsika satria efa 100,000 voix ny départ asika zany raha iarivo manokana azoraha iatanynarivo manokana zany hoe 100,000 voix ka na 20,000 personne avao ny alefa io defa ravagna tsena raha ohatra ka hoe igafo ndray ka tsapandany amy fomba rehetra anio ka de satria raha nijereko zany za tsy misous-estime adversaira reo moko tsy enemi fa mpifaninany reo adversaira zany reo fa tsy fahavalo amy fividianana ane demokratika raha hoe mbola tany demokratika marina ve ty sa efa tany iarany didijadona atsika io fa raisiko amle hoe republika demokratika avaoaka izy zany raha amy fividianana ka tojy raha valimanana meratsika eto Antananarivo miatsika anreo anareo efa fatapatatra daholo ihany moko ny historika anreo ihany koa tsy mety mifagnarasa eto ambony plateau fa reo de olona tsara daholo kosa aloha amy lafindray matoy izy mba nanany eritseritra mba ilatsaka arasoa ny tanàna na Antananarivo fa zao adversaira ny andresasika an'zareo reo fa tsy enimio a zany hoe
mpifaninana samy mpifaninana madio ny baolina madio ny lalao fa tsy hoe fahavalo akoriny ny politika manko a namanao andrany mety tsy ho namanao zarapitso ary ny tsy namanao rapitso mety ho namanao ihany koa ka tsy hifanaratsy eto atsika fa raha ohatra ny aloha fasin'le gabariny le hoe tozo Ravalomanana sy ny heriny ny avy ateo firaisakina manohana an'io kandidat tozo Ravalomanana io de veriko fa zay le izy tsika ny manohy azy any an-tokantrano any ia ny resaka politika tsika ny resaka sosialy tsika na izany na tsy zany anefa Christian Tabera ny amin'ny zava-misy amin'ny fiarahamonina dia tazana sy tsapa zany amin'izao fotoana izao fa tena hoe takiny tsisy ray aman-dreny le firenena satria ohatra mandeha samy makazo fotsiny le voaka malagasy a zavatra nyresahanao teo de hoe hijoro ny vahoaka io ary le zava-misy eny amin'ny fokontany io de mijoro ny vahoaka tsy ohatra ny mikisaka kely any amin'le principe an'le fampihavanam-pirenena ve Christian Tabera raha miteny an'izany satria zay ny nafantarana anao any tserainna taizan'ny président Jafy Albert eka voalohany indrindra aloha zany nisoraka zakabetsa tena faly aho izy ary tena faly androany na pasiany filoa teo aloha zany a Jafy Albert aminamo regny na aminay regny na amitsika ihany koa legendre regny teto amin'ny firenena rain'ny demokrasia rain'ny fampiavana pirenena tsy azo lazaina hoe maty izy fa nandena manga izy ohatran'izany moko mampanjaka amin'ny faritra sud-est igny hoe tsy azo lazaina miamboa zany zay ny filaza azy na eran'ny Madagasikara aza dia manao kopatanana moa zany a ho amin'ny famia any abeatsiaka zay vaovao ambarako eto koa moa zany vaovao mahafaly a fa misy a fametrahana ny stellany amin'ny fomba ofisialy amin'ny 26 oktobra raha sy diso aho amin'le daty dia anisan'ny mikarakara an'izay mihitsy zany efa misy selila mikarakara an'izay any atoerana any Ambilobe betsika sy ny eto Antananarivo ihany koa moa zany a ifampiresahana miadana eo zany zao amintsika dia anangana an'io a stella nafantarana anazy io zany satria izy a de rain'ny demokrasia rain'ny fampiavanam-pirenena miresaka anao teo hoe raha izany veo anao ka hijoro ny vahoaka inona zavatra ho isy inona zany mandeha eo a efa ela natonganay miaraka tamin'ny RNDM ane na nananganan'io RNDM io miaraka tamin'ny président Marc Ravalomanana de président Marc Ravalomanana tena resy lahatsy surtout pendant ny crise 2009 regny fa tena ilaina atika ary ty any no entina hananganana firenena ary ametrahana ny demokrasia sy ny famarinana eto amin'ny firenentsika mba hahafahan'le firenena mandroso satria raha tsy mipetraka io fampiavanam-pirenena io na long terme na court terme na amin'ny maika zany na amin'ny lavalava dia tsisy firenena androso eto satria raha iseho tena zany asika surtout ny mpitondra firenena am'izao iseho mafy be eto satria manambasy sady manambola zay mihitsy ve ny zavatra hitanao tena izay raro iao zany tonga de avy de bangoky tokany sady manambasy zahay rangaha ataovina ataonao reo e sady manambola zahay ataovina ataonareo raha sy zany ve de avitany regny izy olitsy hanome asina ivavaka amin'nyzagnahary anolotsa kandida sikasika tao amin'ny magro be oririka de alefanjareo ary magro atanjombato ry fangany magro atanjombatoa ao agnatin'ny faripiadidinny fifidianany bentanananny Antananarivo agnatin'ny arrondissement Antananarivo renivohitra azonao commune any atanjombatoa agnany gnato any be piketsika ary atsikato be pahaipahay lalàgny fa tsy hoajabaka anzareo any fa raha ohatra ny ka hoe esoka politika amin'ny andavanandro izy monsieur le maire namana faniry de azotsika atao manaiky an'izay fa raha ohatra ny kosa ka hoe etsika politika efa ao anatin'ny fifidianana fiomanana fifidianana satria misy anyle atao hoe précampagne na de sy voasoratra agnatin'ny lalàna mifeny fifidianana aza ny fitsipitsipiky momba an'izay précampagne zay de azotsika atao tsara azo ny rehetra atao tsara no ao atokontaninao anao magnamasiny gnainao miaraka ampombanao e ka inona ny problème ho an'ny préfet za mba nyresadresaka ihany tsy tenaniko hoe taiza zay nyfakahito zay mianaka manao kopatanana anao a monsieur le préfet fa hitako le préfet fa tena risy lahatra fa maro ny anentsika aty fa mena ambaniny mena aho izy tsy afa miala nahitanao azy any e rehefa teny ny honorable atsika reo ny sombamambahoaka vita ny resaka atao ampilaminana sisy fankatezitra atao fa ny préfet toa de nitsoka izy niditra anatin'ny tômôbilany tsy nandray tsy nyresaka tampanao gazety akoriny tsy adala zany le préfet fa mahalala ny zava-misy sy ny zava-mariny ka eto de mitodika amin'ny fitondram-panjakana manomboka any amin'ny président sy ny amin'ny alalan'ny président repoblika atsika tadidio ny tantara nazahoanao fahefagna fa raha ny filomarika Ravalomanana tami'izany fotoana zany na de be ny tanàna zay anao ka tena nanao zay azo minatao tsy tafiditra tambozatovy teo anao sady tsy tafiditra tanalakely ohatra ny nanaovanareo anay am'izao mbo raha mifiry kilômetre ary na firy metre ary de efa savagna mbaresakosy lasa peerana olona mihitsy le mpitany filaminana mpanakan'olona fa tsy mpanakana tômôbila ka zay raha zay zany e nagnino anao zany nagnino anao tsy ho zakanao le 100000 voix na mety mihoatra raha tena samby ifagnadary atoa asika ka hoy zaho hoe ino filomarika Ravalomanana ino tojo Ravalomanana na ifandovarana na tsy ifandovarana za tsy ho be resaka am'izay
fa efa agnarasiana agnatin'ny politika rahalahy tojo ravalomanana de misy io fa aza ataonao makararen-doha ohatran'izany koa anao reny miteraka ny tojo ravalomanana meno malalanay iaranay manana aza kivy an'izany fa mijorofa mbola eto izahay ifagnampy amin'io rahalana io zay jeune surtout satria ny mouvement de jeune ny tena mampafana anazy ka mbola eto izahay mitodika aminareo mpitandro filaminana ao avy amin'ny vahoaka anareo a de verina amin'ny vahoaka oka kosa ty satria ty tsy hitovy stila tsony a tamin'ilay eskase ozy ka tsy namakina todin'olona raha misy atodiko n'olo vaky zany amity de noho ianareo fa tsy noho izahay raha misy korotana zany ty de noho ianareo fa tsy noho izahay ka oka zany sy fanomesiny lava eto ka zay tamignany mena ambaniny mena e ka zay tamignany nahazo baiko e raisy ny baiko fa izy rehetra sy voatery ho taterahanareo ny anticipé sahady aho eto a fa ity ny fividianana fragile indrindra sarpady sarpady ty satria fakana tanàna ty ary zahay raha mahazo an'io tanànana taminarivo maraina na erono izy fomba fiteny sud-est tsy andehanakorotana anareo zany zahay fa ny fiaraha-miasa ny fitondram-panjakana fohibe sy ny avy ety fotony sy maintsy miara-miasa amin'ny fampandrosoana etanàna ny taninarivo satria renivohitsy raha manany ty fa aza tonga de vozinareo amin'ny communication hoe rehefa tongara de anongam-panjakana anareo ty ongana noho ny tsfahaizanareo mitondra aferanareo zay sy ny vahoaka fa zahay anarina ny tanàna ny taninarivo toko lasy toko vavy fa atsika vahoaka koa aza tonga de mora ampidiran'olona virus na hoe devoly ohatran'izany fa mila mijoro mila matokony mpitarika atsikatsika mila mipetraka tsara fifampitokisana antranio reo ray mandre mpitarika surtout filo maraka ravalomana sy ny kandida zay natolo sy ny firaisakina de milamma atsika mianakavy andray tanàna madio any amin'ny 2025 any amarana ny fandarantsika mahitatsika farany sady oe mahitatsika zao tontolo zao Christian Tabera mahitatsika ihany koa ny namana rehetrarehetra ny faritrany jusqu'à ny velany any faritany zany circonscription électoral mba misafatrafatra ve omenao an'le ny kandida fanoerana ireny a reny namana any faritra reny a satria dia iantsehatra amin'ny fifidianana avokoa izy ireny ary marobe ny taloha zao zao fantako fa inga mahary jean zay kandida tamin'ny solombamboka atao morondava no kandida ny firaisakina ao analaiva maromaromaromaro andraikitra zany adia mety manana afatra ianao eny e amin'ma demokraty antsika avy te mifanoerana moa zany a dia olombelona io e zagnary raiky avao no amboatra azy ary samby mahay mizaka ary samby manakorogny sisy mifampindragnorogny eto fa zao amin'ma demokraty antsika zay ho a dia miarahabany kandida zena voarotsaky hoe dépôt de candidatirany ka ny accepteninao vaiky zay sy ny acceptena koa moa nohony antony fialohany na nohony antony sabotage sasany dia azakivonareo regny fa eto dia atokako manokany miarahaba ny kandida ny fanoerana amin'ny alalan'ny firaisakina zany magnerana ny madagasikara na de ataontsika raha tsatsa miantony zay le olona fa modimanao indépendant izy misy an'izay maromaro ny monsieur le maire ka sekanao firaisakina le olona tsy tononika tony anarany sao de hogafina indray rehefa avy eo azonao nareo regny zany a no taratsa jiro ampandroso an'le commune zay misy anareo agny avy a tsirairay agny avy dia miarahaba zany a ary eto dia magnome encouragement izy ny vazaha na fatanjatsainy fa hiatsika fifidianany na atsika am'izao fotoagna zao eto a ny firaisakina fohibe eto Antananarivo zay a mifandray matetika aminareo ny bureau fohibe eto a ny toromarika rehetra miainga ka aza matahotsa anareo fa minomy fotsiny any fa managna andreo ray aman-drentsika reo resika surtout ny filomarika ravalomanana zay manome an'izay toromarika zay a toromarika zay hanavotam-pirenena io toromarika zay ampisin'ny filaminana io ka dia miencourage zany ao anatiny anao a commune urbaine ny Ambodratsimo zay miatrika eto sady anao moa eo le tsaika efa politika na kandida eo ny mazanaka fanao politika atsika zay tsy tiavany sasany atsika eoampamakafaka politika ka dia efa eto anao miatrika any de misodrano anao directa ao eto ary misodrano ny rehetrarehetra fa surtout a ny kandida amin'ny kapitalyny Madagasikara dia andrimatoa tojo ravalomanana zay itondra ainga vaovao ndray anova ny tantaram-pirenena eto amitsiketo ka raha oizy anao teo ifarana sady anga izy ty ny maritra asika androany a vendredi magnifika androany a ka dia isorako anao mpanolotra ny fandarana sady kandidany be ny tanàna ihany koa mitsodrano anao a sy mitsodrano an'ireo namana rehetrarehetra ato anatin'le firaisana amin'ny NGPN sy ny fanoerana rehetrarehetra sy ny tanora mandray indraikitra rehetrarehetra andray indraikitra noaviny firenena ny commune ny fampandrosoany fotony d
dia isorako anao zay raha zay ary isorako ihany koa ny namana teknisianina nampita ny feo sarotra eto satria asa sarotra ny asan'ny teknisianina sady miresaka antsika eto a ny mampita ny sary izy ka dia isorany isorany zagnahary dia eto ihany koa zay manam-pahoriana dia zagnahary manankarem-pasoavana ny andamigna efonareo regny ny manamarary ihany koa moa zany na hita amin'ny facebook na tsy hita amin'ny facebook dia mivavaka amin'zagnahary mba ho salama koa zay manana zay marary zay ho an'ireo diaspora dia manao kopantanana anareo rehetra sisy agnavahagna manaraka atsika mihitsy ny na any frasa na any la réunion na am'izao tontolo zao e ho anareo diaspora surtout ny mpitarika moa ranabavingeza be fanirosoeriny avy aloha zany fanirosoeriny avy le mpitsara igny no mitarika agny dia mitambara koa anareo agny magnome sodrano gnaty fa ady sarotro gnaty ary zahay aty koa mivavaka amin'zagnahary sy raha zagny magnome sodrano anareo agny satria tany lavitra agny ka dia zay angamba namana faniry a monsieur le maire no dinidinitsika ami'raha lahandro any ka dia misaotra ny mpanaraka ny radio televisionna mbs zay mba nanaraka atsika zany androany nanaraka anah moa zany nitafatafa momba ny fividanana kominaly sy ny raharaha pirenena amin'ny ankapobeny ka dia misaotra besaka nanasanay ary zay moa rehefa asainareo a sy mesavy ato foana ary matetitetika satria ahafana ny tojaraha izy aho teoteo a ka dia mbola averiko indray mandeha ino kandida sika eto Antananarivo renivohitra reo ny kandida sika zay mbola miatrika anay eto sady mpanao gazety ihany koa izy a kandida merany Ambohidratrimo sy reo zay fa tanisa taloha teo toana atsika reo a satria reo miatoky miavy ny firenena sy fampandrosoana any amin'ny kommune zay misy atsika fantaniana farany tena isaraky tsika voatontonona ny anaranao Christian Tabera fa hoe ho kandida na Antananarivo renivohitra ianao naninona ianao tsy nirotsaka zaho hoe voatontonona ozy ianao zany hoe voatontonona ohatra ny olona voatontonona io a fa zao zaho a miandro toromarika satria tezan'olo antitra tezan'olo be ny atao hoe ray aman-dreny de sy papatabera zay niteraka ihany akoriny mera pera biôlôjika fa ny ray aman-dreny raha tena kampagnaja mpandala fomba gasy ianao mamalagasy ianao dia ny ray aman-dreny zany de le mpisetra le sy mitovy taogno aminao sy mitovy dingana zay nataony de ny filoha marika raha valimanana zany izy ny lehibe ny fanoerany a fa zany amy mampanao politika tena dia tsy ometsiny ihany koa ny sasany mba mety hoe misy mandinika ihany koa any hoe mba magneva kandida koa le zalahty isorako anareo regny fa za tsy mieritseritsy ao kandida zany mihitsy fa miandro toromarika avaty amy filoha marika raha valimanana zay lehibe ny RMDM de nisitaka firaisakina de lasa firaisambe ka io zany nefa tapaky ny firaisambe firaisakina ny RMDM sy reo ery politika mitambatra rehetrarehetra aty amy fanoeraka dia ny rahalahy tojo raha valimanana de enikazeny mboninahitra mankasitraka an'izay ary manoana an'izay ny antoko kitany madagasikara zay mpitambatra ato amin'ny fanoerana ary andray anjara amin'izay propagande zay ifaninanana tsika io mandeha any Ambohidratrimo Christian Tabera mandeha eto Iarivo Christian Tabera mety andeha any Antiliara Christian Tabera mety andeha ho hita manerananny madagasikara zany enjehana rahatratra ny aina na ny ao a kandidany tomasy ara zay tsy de voaresaky tsika loatra izy to hoe manao kompatanana ny président rolaratseraka zay be nytanàna indray mandeha ary olany hotoaranny hery politika rehetra tamatavy mifo ao izy de manao kompatanana anareo a avana mpanao politika avy ao tamatavy miaraka amin'ny kandida rolaratsiraka hotsegninareo izy hotsegno zany tena toagno izy ary Christian Tabera raha mbola kavelonaina ka mbola tsatsa daholo zay ohatra tsarina aloha fa nitsatsa aloha zany sira dia aminao zay magnatrika anah eto Ambohidratrimo ary io koa ny tojora eo a zany manao navety eo manao siglasy eo a ka ho hitanareo eny amin'ny sehatra rehetrarehetra ena amin'ny fanoanana ry vaoka malagasy zay misy ah misy anareo zay misy anareo misy an'ny Christian Tabera ka dia ivavahagna amin'zagnahary sambo salama sara dia misaotra besaka tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy feno fankasitrahana ihany ko anao zay nanaraka amin'ny fandarantsika ny namana teknisianna rehetra ary indrindraindrindra moa nyvahintsika Christian Tabera zay mpanao politika tanora ary zay hoe tena mandimbo ny anarandray ny anarandray tsahafifa ozy ny any amin'ny faritra tsimotsimo a ny amin'ny betsileo an'izay a fa goavana koa za mitondra ny anaranyray zany a de hitatsika amin'izany fa zanaky mpanao politika efa ao anatiny io ao anaty raha zany ary fotom-pisainana ho an'ny fitiavatanindrazana no mibaiko an'izany a antony nanasantsika azy tami'ity fandarantsika dinika tami'ity zoma fa 7/20 ny volana septambra ity zany a dia maome fotoana aminao indray ny tenako amin'ny herinandro avy izao mankasitraka tompolahy mankasitraka tompo vavy